Tonga soa indray atao anatin'izao fampalambavao izao manatitra ny ara-patomboky lasy tomboky vavy ary manasana ho ampanajana anaraka ny antsipirina izany hatramin'ny farany. Eo amin'ny vaovaon'ny fampianarana sy folo isan-jato ny sekolim-panjakana eto amintsika amin'izao fotoana izao no mbola miato amin'ny fampianarana ary mbola hitohy hatrany izany raha toa ka tsy mba azo valiny mahafapo ireto mpanabe ireto. Tsy hemitra amin'ny fitakiana ataony araka izany ireo vondron'ny mpampianatra eto Tambarinandriana ary koa manameloka ny fampidirana olon-kafa eo amin'ny sehatry ny fanabeazana. Tsorakoto Armanga sy Fandra Zanatrakoto. Sala ny manao ambany zavatra ny fitakiana ireo mpampianatra eto Tambarinandriana ny vahaolana narosiny teo anivon'ny fanjakana amin'ny hanomezana fampianarana manokana ho an'ireo ankizy nala fanadinana amin'ity taona ity avy amin'ny fikambanana mpianatra sy mpampianatra Itsakatso. Raha toa ka manana fahefana anatanteraka izany ihany ireo mpitondra hoy izy ireo dia tokony fitakiana ireo mpampianatra no vahany. Nambarany ihany koa fa tsy manaraka ny ravitry ny fampianarana izany. Zahay eto dia mambola milaza amintsika rehetra fa 90% amin'ny sekoly maneran'ny Madagasikara dia tsy mianatra avokoa. Manameloko zahay raha matahora zay ataon'ny ministera indrindra ministry-ny fanabezam-pirenena amin'ireo tale, draine, chef Cisco, chef Zapy ny mpampianatra ary manery andreo tsy maintsy miverina miasa amin'ny manomboka rapitso. Ka zahay dia tsotra tsy hiverina hiasa zahay mpampianatra raha tsy mivaly ny fangatanay zato isan-jato. Eto koa marihana mazava tsara fa hoe tsy misy an'izany service minimum zany amin'ny grevy mpampianatra. Misy efa lalaovina sahady zao tontolo ataon'ny mpampianatra zao ny fanjakana mampilalao an'ireny mpianatra université ary ireny sekoly privé reny zay lazaina fa ampanao cours mpampianatra. Tiako manamarina fa zany olona zany tsy nahazo formation mikasika ny pédagogique. Dikan'izany anti-pédagogique zany zavatra ataondreo izany ary raha manambola anaovana zany ihany ny fanjakana maninona tsy mijery ny ampandianana andreto fitakiana amin'ny mpampianatra reny. Ampandianana mikasika ny hoe inona moa mamparary amin'ny mpampianatra dia zay ny vahany fa tsy mila manao vahaolana tip-top tahaka izany. Nambarany mpitondra teny izy ireo ihany koa fa tsy ho azy ireo ihany no antony nanaovana izao fitakiana izao fa sy iombonan'ny mpanabe sy ireo ray aman-dren'ny mpianatra. Zahay manentana ny ray aman-dren'ny mpianatra satria zao tontolo ataonay izao tsy sanatria ho an'ny mpampianatra rery fa manamaivana ny ray aman-dren'ny mpianatra amin'ny tsy fandaovana vola any amin'ny sekolim-panjakana intsony satria araka ny fantatsika fa amin'ny lalam-panorenana mazava tsara hoe mahay maim-poana tokony dirina amin'ny sekolim-panjakana fa noho ny visin'ny maître Fram dia lasa mandovola ireo ray aman-dren'ny mpianatra. Ka izay mahatonga hoe indao ifanometanana aminay mpampianatra rehetra fa izahay vonona ifanometanana aminareo ray aman-dreny ihany koa satria ny ray aman-dreny sy ny mpampianatra zany rano sy vary. Mifanohitra tokoa araka izany ny eritreritra satria ny fanirian'ny ray aman-dreny dia novitaina ny fanadinana rehetra. Tsy lany mokato fotsiny ny vola noentina nampianarana ny ankizy tamin'ity taona ity raha toa ka hiditra amin'ny taona fotsiny sekoly taom-pianarana 17 Nanambara ny filoha eo anivon'ny fikambanana any Fahavakinankaratra fa mbola manohy ny toly hatrany izy ireo raha toa ka tsy mbola mahazo baiko avy amin'ny rafitra nasionaly ny amin'ny anajanonan'izany ary koa tsy mahafantatra ary tsy miray amin'ireo mpampianatra izay misisika mpianatra any an-toerana araka izany mbola mijanona ny fampianarana ary manohy ny fitakiana hatrany any Fahavakinankaratra. Fanampanazavana. Ny anefa au niveau any Vakinankaratra dia hatreto aloha dia manaraka ny rafitra nasionaly zahay. Rehefa ny nasionaly miteny hoe mijanona ny grevy dia mijanona tokoa izahay. Hatreto zahay mbola tsy nahazo baiko aty amin'ny rafitry ny syndikalinay hoe anajanonana grevy ny Vakinankaratra. Dikan'izay zany mbola mitohy ny grevinay Vakinankaratra ary mbola manao an'izany zahay ankehitriny. Ny mahakasika an'ireo syndika namana izay misarika an'ilay mpampianatra hoe hampianatra hatreto dia io moa zany araka ny teniko foana amin'ireo namana. Le situation an'zareo izay fanarahan'zareo any ambadika tsy fantatray fa fotsiny hoe satria samy maha-syndika dia samy manana ny rafitry misy anazy dia izay hoe ny baiko ny zareo avy aty nasional ve manambara an'zareo fa hoe tokony hiverina amin'izay zareo fa aminay anefa tena anefa Vakinankaratra dia mbola mitohy ny tolona anay hatreto raha tsy mahazo baiko avy aty ambony zahay. Vaovaon'ny politika miamiaina ny tapandraisana anjara ny vahoaka amin'ny fifidianana antony lehibe mitarika fahakamoana ho an'ny mpifidy ny resaka kara-pifidianana ny fahalaviran'ny birao fandatsaham-bato ny tsy fampiny fanentanana raha ny fanazavana nomen'ny lolona Amido filoha-lefitry ny anteny mirandoolona ao amin'ny faritany Antsiranana. Fanampanazavana eo amin'ny sariny Erandriana Antenaina.
Miamianatra ny tampavitrian'ny mpifidy tamin'ireo fifidianana maro efa nisy teto amin'ny firenena tato ato. Araka ny fanadihadiana natao ankoatra ny fampanantenana pokaty ho an'ny vahoaka ataon'ireo mpilatsaka hofidiana dia isan'ny mampalaina ny olom-pirenena amin'ny fanatanterahana ny adidy ny resaka karam-pifidianana tsy tomombana, ny fahalavirana ny birao fandatsaham-bato ary ny olona ny fanentanana. Ezaka tokony ny hotohizana hoy ny loholona Amidou ny fanitsina isan-taona ny lisam-pifidianana. Andrasana ihany koa ny fanitarana ny birao fandatsaham-bato anakaiky kokoa ny mpifidy. Tsaro marina nefa 85% ny mpifidy dia any ambanivohitra. Any ambanivohitra lavitra. Mety misy olana maro amin'ireny olona reny, mety misy antony maro mahatonga izy tsy tonga mifidy. Ohatra fotsiny le mahazatra zao le hoe kara-pifidianana. Raha ohatra ka tsy voazara ara-potoana, iny kara-pifidianana iny no matetiky mahatonga le olona tsy tonga mifidy. Satria nahazatra ny olona hatra amin'izay dia rehefa mahazo kara-pifidianana izy, iny agnisan'ny mamporisika le olona, zany hoe mimotive izy kokoa andeha hifidy. Latomana bureau de vote marina tokoa nandalo tato amin'ny parlement fa zay ampanao politika dia vonana anentana rehefa misy tokoa zay, zany hoe ampakatra ny isan'ny taux ny fandraisana anjara, zany hoe taux de participation. Io zany tanjona lehibe satria misy ndraindray any amin'ny 14 km le olona no mandeha mandatsabato. Nanamafy ny antoko SVM fa ny fanatanterahana ny fifidianana araka ny daty izay nofaritan'ny gouvernemanta ihany no laharam-pahamehana amin'izao fotoana izao. Ho an'ny faritany Antsiranana dia misy ny fiarah-misalahy eo amin'ireo antoko politika samihafa amin'ny fametrahana ny fitoniana ahafahana miatrika ny fifidianana amin'ny mpilaminana raha ny fanazavana trany. Ho tanterahana ny 10 sy ny 12 ny volana aogositra ho avy izao ihany koa ny zaika ben'ny paritry ny antoko SVM any amin'ny faritany Antsiranana natao iresahana manokana ny tontolon'ny fifidianana. Vaovao mampalahelo misaona ny ananivon'ny anteny miram-pirenena Nodomandry Omaly tany farafangana ny solombavambahoaka Zafimily Constance voafity tany Vatomandry tamin'ny anaran'ny antoko politika leader Fanilo fa tapahany lalan-dramo no voalaza fa mitarika ny fahafatesany. Raha tsy aivina efa nitana andraikitra maro teto amin'ny firenena ny tenany ankoatra ny mahasolombavambahoaka azy tamin'ny taona 2017 efa lolona ihany koa tamin'ny fitondran'Andriamatoa Marika Ravalomanana ary fampikamba ny filan-kevitra ambony teteza mita. Ny filoha-mpanorina sy ny mpiara-miasa rehetra eto amin'ny TNTV dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany. Vaovao makasika ny tanora sy ny sehatry ny asa tato anatin'ny taona vitsy dia sakana ho andreo tanora miditra eo amin'ny sehatry ny asa ny kalitaon'ny fahalalany sy ny fahaiza-manaony raha ny fanazavana nomeny ivitoerana iray mpikarakara fampidirana piasa eny anivon'ny orinasa. Ankoatra ny fahaizana azo tamin'ireo fianarana andratovona dia lafin-javatra maro ihany koa no tokony voafehy rehefa hiditra eo amin'ny sehatry ny asa ny tanora. Fanazavana. Mitombo isan-taona ny tanora maniry niditra eo amin'ny sehatry ny asa manodidina ny iray etsy eo raha ny antontanisa azy teo anivon'ny sampandrara misahana ny fampananana asa sy ny fampiofanana arak'asa eo anivon'ny ministeran'ny asa. Ampahany kely amin'ireo ihany anefa no mahazo fifanarahana arak'asa matotra. Nambaran'ny kabinet MRS fitoerana misahana ny fikarakarana fampidirana tanora ho amin'ny sehatry ny asa fa betsaka amin'ireo tanora malagasy vao avy navita fianarana no tsy mamaly ny filan'ny orinasa. Araka ny antontanisa nomeny izy ireo, raha natratra 503 alina ny isan'ireo mpitady asa voarakitra teo anivon'ity fitoerana ity tamin'ny taondasa. 507 mahery ny tolotra asa nisy dia ny 703 tamin'ireo mpitady asa ihany no nahazo fifanarahana arak'asa. Izay zavatra zay zany rehefa nidinihana na tonga anay na mpiantso ny zareo dao mba akio zahay inona ny vahaolana hoentina anampiana ny tanora satria tanora tsika rehefa mahazo diplôma voakaty izy tsy ampy mila fiofanana io arak'asa mila centre de formation zany zavatra. Ilaina araka izany ny fifampifadin'ny asa amin'ny fampiofanana. Tokony anaraka fiofanana ireo tanora vao avy navita fianarana mialoha ny idirana amin'ny sehatry ny asa. Ireo efa manana antony-asa kosa dia tokony anaraka fiofanana trany ahafahan'izy ireo manamafy ny fahaiza-manaony. Zay alternance zay ny modèle anay zay ny alternance ny hoe sady miasa izy sady mianatra izy. Ialana amin'ny tanao le tanora manana diplôma nefa rehefa miditra marché de l'emploi izy
somary sahirana zany sady isy sahirana sady orinasa koa sahirana. Ho tanterahana ny 7 sy ny 20 volana jolay ho avy izao ny andehan'ny 10 amin'ny hetsika salon de l'emploi ankoatra ny fandraisana ny CV ny fifanenana mivantana eo amin'ireo mpitady asa sy ny orinasa toy ny mahazatra isan-taona dia isany ampiavaka ity hetsika ity ny fisian'ny valandresaka iresahana manokana ireo zavatra maro tokony ananan'ny mpitady asa nefa ataon'ny sasany antsirambina toy ny fomba fiatrehana ny fizarana asa ny fomba fandrafetana ny CV ny torolalana samihafa momba ny fitediavana asa. Amin'ity andiany manaraka ity dia tolotra asa manodidina ny 2 no miandry ireo tanora mpitady asa eny amin'ny village voara Andotapenaka. Vaovaon'ny toe-karena ny sokatra omaly ny tompiotazana lavanila ho an'ny faritra avaratry ny nosy tsara ny vokatra ho an'ity tompambolina 24 ity ahina kosa ny mety sy ny fitangany vidim-pianana miopampany ao amin'ny faritra Savasidiana noho izay favokarany lavanila izay fanampanazavana. Mba hotona zina zany hoe hitondra tombony ho an'ny faritra igny ho an'ny firenena ity taona vaovao an'ny vanity satria raha eo amin'ny fitoram-panjakana dia azo lazaina hoe tratra ny fanamby amin'ny fanatsarana ny norme et qualité ny vany satria raha ohatra ka talotary mois de mars mois d'avril efa mihoty ny vokotra ny mpamboly dia tamin'ity matoe tsara zany hoe mira tsara le vany vao nitazana mino zay efa ny mpandraraha misehatra zay na manomboka aty amin'ny mpamboly ny préparateur ny collecteur ny exportateur dia hita tombony am'izay vokatra vany zay fa indrindrandrindra ny collectivité izay zahema mia izay collectivité zay eo anivon'ny commune dia hita fidiram-bola ihany koa amin'ny alalan'ny tamberibidy na ny ristourny satria rehefa tsara ny tsena organisé tsara ny tsena dia mahita tombony ny maire na ny mpanotsy amin'ny tanàna afahana mampandroso ny fiainan'ny mponina iny foto raha miakatra ny vokatra vany dia miakatra ny vidim-piainana satria manambola ny olona dia lafo be zany ny vidin-javatra. Maro ireo mpisehatra amin'ny fivarotana fanafody tsy ara-dalàna sy landaty eto amintsika amin'izao fotoana izao miteraka fahavoazana sy mitera-doza ho an'ny fahasalamana nefa ny finanjan'ny fanafody tsy manaraka kalitao izany raha ny fanazavan'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka efa misy moa ny komity manokana miady amin'izany eto amintsika saingy ilana hatrany ny fiara-miasa sy ny fiara-mientana rehetra amin'ny fampafantarana ny trangana fivarotana fanafody tsy ara-dalàna raha ny fanazavana hatrany. Misy ny komity miady amin'izy ireny ny atao hoe ventillicite sy ny médicament falsifié ny any primature moa tena misy ny foibe any manomboka mametrapetraka ny tetika iasana amin'izy io fantatsika fa betsaka ny olona mpisehatra ao anatin'le izy ary tena mampalahelo satria ny tena olana zany dia tsy voara maso reny kalitaon'ireny fanafody reny nefa ny fanafody zany fantatsika fa poizina indraindray raha sanatria ka lany andro reny na sanatria ka tsy tena izy akory ny ao anatiny ao dia tena loza ho an'ny olo rehetra fa mifanetanana fotsiny dia mila mampafantatritsika rehefa misy tokoa zany indrindra ny fanafody fantatritsika zao fa ny fitehirizana azy dia tena tokony manaraka amin'ny fiaina nefa raha mahita isika fa amidy eny an-tsena dia tsika mpividy aloha voalohany indrindra tokony tsy vidy satria dia mividy poizina ho antsika isika amin'izay fotoana izay. Eo amin'izay vaovao ny fahasalaman'izay hatrany notikanana ny farany herinandro teo ny foibe toerana salama etsy amin'ny komina Anosiala distrikana Ambohidratrimo trano anafarana sy tehirizana ireo fanafody ampiasaina sy tsinjaraina manerana ny tompom-pahasalamana rehetra eto Madagasikara. Vokatry ny fiara-miasa teto Madagasikara ny vondrana Europeanina sy ny fanjakana Frantsay moa no nafanana natanteraka izany fanadihadiana. Nahazo foto-javatra sa lehibe manara-penitra mitondra ny anarana salama natao anafarana sy hitehirizana ireo fanafody rehetra ampiasaina eny anivon'ireo tompom-pahasalamana manerana nosy Madagasikara ka eny amin'ny komina Anosiala distrikana Ambohidratrimo no misy zany izay notokanana ny farany herinandro teo. Fiara-miasa tamin'ny vondrana Europeanina izay namatsy ny 700 ny vola lany sy ny fanjakana Frantsay nanome vola 1200 ary ny fanjakana Malagasy moa no nafanana natanteraka izany raha ny fanazavana Italia General ny Salama. Zao foto-drafitrasa izao zany dia natsangana eto amin'ny komina Anosiala mba hitehirizana ireo fanafody izay ampiasaina eny amin'ireny tompom-pahasalamana rehetra eto Madagasikara ireny. Eto tsinona no antsoina hoe
fohy be fanafarana sy fitehirizana ny fanafody na hoe central d'achat de médicament de Madagasikara analafika azy moa de hoe salama fotrasa lehibe de lehibe izy ty ary manaraka ny fenitra iraisam-pirenena anatiny ihany koa ny fenitra ny izo ny tombony lehibe indrindra dia ny fahafahantsika eto Madagasikara zany manitatra ny atao hoe asa famatsiana fanafody ndreny tom-pahasalamana fanjakana rehetra ireny araky ny fenitra zay takina tombony ihany koa dia hoe efa manana ny fohy be anazy manokana zany ny salama zany amin'izao fotoana izao nofatsiny ny mpiara-miombonantoka voly izy tya tafiditra voalohany ao anatin'izany ny vondrona européenne Union européenne izay namatsy ny 19 ny vola lany eo ihany koa ny fanjakana frantsay izay atao hoe nampiasa nanome 20 ny vola lany ny 20 moa dia vola madiodio ny salama na hoe fonds propre ny fanjakana malagasy miantoka ny TVA zany tamin'ny fanatanterahana izao asa goavana izao tonga nanome voninahitra ny fanokanana ity trano fohibe fanafarana sy fitehirizana fanafody ety Anohitsanitsimo ny filoham-pirenena mivady ny filohan'ny anteny miera-pirenena ny ministry ny fahasalamam-bahoaka tazana tety ihany koa ny délégation ny vondrana Europiana eto Madagasikara sy ny Masseuvony la France niaraka tamin'ireo olo-manakaja maro avy eto an-toerana sy avy any ivelany. Vaovao hafa tanteraka kosa indray mitohatra ny ezaka ataony eo anivon'ny polisy pirenena amin'ny fanakekezana amin'ny vahoaka anamorana ny fifandraisana misy eo amin'ny rotonta notokanana ny sabotsy 12 Jolay lasa teo arak'izany ny vigie de police vaovao etsitsiadana ary koa nanatanteraka lanonana fametrahana vato fototra izay anorenana ny poste de police avancé vaovao eny anivon'ny Andohanimandry seza izy ireo paikady izay hoentina hanakekezana ny vahoaka fanadihadiana eo amin'ny sariny Fandro Zanatrakoto. Mba hoentina manamora ny fifandraisana misy eo anivon'ny polisy pirenena sy ny vahoaka ary koa ny mba hahafahan'izy ireo manome fiarovana akaiky sy malaky ny mpiarabelona dia notokanana ny sabotsy teo ilay vigie de police vaovao etsitsiadana marina moa fa vigie de police fahadimy ao anatin'ny farim-piadidin'ny boribory tany faharoa ity notokanana ity. Ny police de proximité dia fomba iray hitantanana sy hametrahana filaminana amin'ny faritra anankiray iasan'ny polisy pirenena amin'ny alalan'ny fametrahana ireo fepetra maro isan-karazany isorohana ireo fanikan-dalàna maro izay misy ao anatin'ny fokontany iasany ary miantehatra tanteraka amin'ny vahoaka amin'ny fanatetarana izany asa izany izay zany natao famaritana tsotsotra zany hoe tsy maintsy misy ny vahoaka zay vao misy natao hoe police de proximité satria fomba anankiray entina anakekezan'ny polisy ny vahoaka. Fa ankoatr'izay dia nanatanteraka lanonana fametrahana ny vatofotra izay anorenana ny poste de police avancé vaovao iny Andohanimandry seza ihany koa izy ireo. Efa saika ny enanivon'ny fokontany tsirairay mihitsy moa no niazana sina izany poste de police avancé izany mba hoentina misoroka mialoha ireo trangana fandikan-dalàna izay mety hisy eny fotony. Vaovao ny fanatanjahantena lasa ny ekipe frantsay indray nanaram-boninahitra amin'ny fiadinany amboareran-tany amin'ny baolina kitra izay natao tany Russie tamin'ny taona 2024 ity rehefa nandava ny Kroasia tamin'ny isa 4-2 nandritra ny lalao famaranana ao tontsaina omaly alahady 12 Jolay 2024 Randrianjafy no mitatitra ny Antsipiriany. Tao amin'ny kianjan'ny Konzini Stadium no nanatanterahana lalao famaranana amin'ny fiadinany amboareran-tany amin'ny baolina kitra taona 2024 raha ny hita dia niady tokoa ity lalao famaranana ny fandona la Frantsa sy Kroasia ity ary samy nanao izay faraherin'ny mpilalao avy amin'ny rotonta samy niezaka nanao ny fanafiana ny andaniny sy ny ankilany ary samy tsy nisalasala mihitsy nanao ny fahaiza-manaony teo amin'ny minitra 20 nefa dia nosokafan'ny Griezmann tamin'ny alalan'ny coup-franc izy izay baolina voadona Mandzukic ka nampikobana ny arato tsy ela fa teo amin'ny minitra 20 kosa no nosahalain'ny Van Persie tamin'ny dakamandrivorivo koa ny izy nahazo aina indray araka izany ny Kroaty nisy nefa fandraisantany izay nataon'ny vodilarina Kroaty tao amin'ny minitra 20 ka nahazoan'ny Frantsay penalty izay tafidry Griezmann isa rono ray araka izany no nentin'ny rotonta ny ala sasatra teo amin'ny fizaram-potoana faharoa dia napiditra baolina roa indray la Frantsa tamin'ny alalan'ny Pogba tamin'ny minitra 7-15 ary Mbappé minitra 15
efa nanomboka kivy teo ny Kroaty. Na izany aza dia nisy ny tandrevaka nataon'ny mpianatra adibiny la Frantsa ka nampidiran'ny Mario Mandzukic ny baolina iray farany teo amin'ny minitra faha-20. Niezaka nanohitra sy nitady isa ihany zareo Kroaty kanefa dia io isa 4-2 no nandrobaha la Frantsa an'ity amboara ity. Dia iny fanadihadiana teo iny ihany koa no manakatona ny fiarana tamin'izao alina izao mankasitraka fenonao tany tokantrano nanaraka izany hatramin'ny farany mamy fotoananao kosa rampitso amin'ny ora mahazatra veloma tompoko.